Mitenena manokana aminay. Aoka ny Teninao hiditra any anatinay any. Halalanay izay tokony hataonay. Androany Andriamanitray ô, hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, isika rehetra hanao hoe, Amen. Afaka mahazo ny toeranao ianao ankehitriny. Aleloia. Faly miarahaba antsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy izay ary ao tsara ve ianao? Amen. Telo amen mafy be ary. Telo kely akaikinao handray zavatra androany. Ndao tsika maka ny tenin'Andriamanitra. Faly miarahaba antsika tsirairay avy any ampitan-dranomasina, any Paris, any Allemagne, tsika rehetra rehetra avy lavitra rehetra rehetra hatrany Etazonia izay manaraka an'ity fotoana manokana ity. Ny lohahevitra iarahantsika ao anatin'ny hafatra androany dia ny hoe famonjena ho an'ny ankohonana. Avy eto fanindroany an, famonjena ho an'ny ankohonana. Za mino hoe ho voavonjy ny ankohonanao. Tiako miaraka hanao amen amin'ny fanahy aho ny amen anao. Amen. Josoa toko faharoa andininy fahavalo ka hatramin'ny faha-13. Dia avy eo any amin'ny Asan'ny Apostoly 16 andininy faha-31 hatramin'ny faha-33. Josoa toko faharoa andininy fahavalo ka hatramin'ny faha-13, ny Asan'ny Apostoly 16 andininy faha-31 hatramin'ny faha-33. Ny anaran'i Jesosy. Ary raha mbola tsy natory izy roalahy dia niakatra nankao amin'ny tampon-trano ravehivavy ka nanao taminy hoe, Fantatro fa efa nomen'i Jehovah anareo ny tany, ary efa latsaka aminay ny fahatahorana anareo, sady efa ketraka ny mponina rehetra amin'ny tany noho ny tahotra anareo. Fa efa renay ny nanamainan'i Jehovah ny Ranomasina Mena teo anoloanareo, tamin'ny nivoahanareo avy tany Egypta, sy izay nataonareo tamin'ny mpanjaka roa tamin'ny Amorita, izay tany an-dafin'i Jordana, dia Sihona sy Oga, izay novonoinareo. Koa nony efa renay izany, dia ketraka ny fonay ka very hevitra avokoa izay nony aminareo, fa Jehovah Andriamanitrareo, Izy no Andriamanitra any amin'ny lanitra ambony sy ety amin'ny tany ambany. Koa ankehitriny, masìna ianareo, mba hianiano amin'i Jehovah aho fa araka ny namindrako fo taminareo no mba hamindranareo fo amin'ny ankohonan'ny Ray kosa, ka homenareo famantarana mahatoky aho. Fa hovelominareo ny raiko sy ny reniko sy ny anadahiko sy ny rahavaviko ary izay rehetra mety ho azy, dia hamonjy ny ainay tsy ho faty ianareo. Asan'ny Apostoly 16 andininy faha-31 hatramin'ny faha-33. Amen. Ao ve ianao? Dia hoy izy roalahy, Minoa an'i Jesosy Tompo, dia hovonjena ianao sy ny ankohonanao. Ary izy roalahy nitory ny tenin'ny Tompo taminy sy tamin'izay rehetra tao an-tranony. Ary nandray azy roalahy izy tamin'izany ora amin'ny alina izany, ka nanasa ny dian-kapoka, ary natao batisa tamin'izay izy mbamin'izay azy rehetra. Ilay tantara voalohany raha lasa anabavy dia tantaran'i Rahabajana, izay na ny anarany aza Rahaba, tsy hoe Rahaba masina, tsy hoe Rahaba mpivavaka, fa Rahaba, teneno mafy e! Izany hoe androany Vehivavy janga no hampianatra antsika. Amen. Indraindray manko tsika rehefa misafidy dia hoe iza ny olona tena masina, satria tsika mieritreritra antsika hoe efa mba masimasina kokoa, dia androany asain'ny Tompo manetry teny tsika. Tsarovy fa misy olona tsy masina noho ianao fa mahavita zavatra tsara lavitra noho ianao. Amen. Inona ny zavatra tao anatin'ny fony? Rehefa ho avy ny zanak'Israely handringana ny olona tao Jeriko, dia efa fantatr'i Rahaba janga, ity koa vehivavy mba manana faminaniana nefa mpijangajanga. Dia fantany hoe ho resy izy, ho potika ny tanàna. Dia inona nataony? tena tsy azo natao izy raha tokony tao amin'ny firenena. Dia n'inona? Novonjeny ireo iraka mirahalahy izay avy amin'i Josoa. Raha ohatra ka olona tokony hoe horinganina, dia izao, mba hamonjena ny fianakaviany, dia nanao tsy fanao izy. Mariavy ianao. Mba hamonjena ny fianakaviany, dia nanao zavatra tena tsy neritreretiny hoe ho azo atao mihitsy izy mba hamonjena ny fianakaviany. Vonjena izy mirahalahy. Dia rehefa voavonjy izy mirahalahy, rehefa voavonjy izy mirahalahy dia izao amin'izay lazain'i Rahaba-janga hoe, ny angatahako aminareo hozy izy dia izao, aoka za sy ny ankohonan'ny raiko sy izay momba azy rehetra, rehefa ho avy nareo handringana ny tanàna dia ny angatahako aminareo, izay mianakavy aza ringana. Rahalahy sy anabavy. Raha tokony ho izy rahalahy sy anabavy dia izany, izany toe-po izany koa tokony toe-po ananan'ny kristianina rehetra. Tena amena mafy be mbola tsy Jesosy. Ny toe-po tokony hananan'ny mpino voalohany indrindra rahalahy sy anabavy dia izao, ny ao anatin'ny mpino, Tsy tokony hoe hetaheta hoe enga anie aho mba ho tahiana, amin'izay aho tena voatsindriko mihitsy ireo fianakaviako be menomenona ireo. Ny mpino manko misy ohatr'izany. Hoe tena pasitera, rehefa mpino ve aho dia tsy maintsy izaho no mijaly indrindra ao fianakaviana e? Tena mba aoka mba ho tahiana pasitera a! Amin'izay mangina daholo ireo rehetrarehetra ireo. Tsy izany ny tanjona ka lasa anabavy. Fa ny tanjona voalohany raha tena mpino ny olona anankiray, ny tanjona voalohany tokony ao am-pony dia ny hamonjena ny ambin'ny fianakaviany rehetra. Ary izay no zavatra mba tiako ho tonga ao anatin'ny fonao androany. Izay no mirehitra ao anatin'ny foko androany. Hoe tsotra be raha lasaka anabavy. Ny hetahetanao voalohany dia tokony hetaheta famonjena ho an'ny fianakavianao iray manontolo. Mba raiso an-tsaina hoe indray andro any nareo mianakavy miara-miditra ny lanitra. Rehefa tonga any an-danitra ianao dia efa mba ray aman-dreninao mitsena anao am-baravarana hoe tonga ihany ndry. Dia rehefa tonga indray ianao dia elaela mipetraka any ianao dia miditra koa ny zanakao. Dia faly ianao hoe tonga koa ny zanako. Izany no irariako aminao, hoe nareo mianakavy anie indray andro hiaraka hilalao amin'i Petera. Amen. Hoe hiaraka hanao tsobato amin'i Petera ry zanakao. Tsika raha lasa anabavy ankehitriny ny olona lasa variana amina zavatra hafa. Teny ifonako aminao an. Lasa eritreretin'ny olona ankehitriny hoe lasa Hazakazaka seul anazy irery ny famonjena dia efa ny amby rehetra rehetra dia aleo samy any, nefa raha tokony ho izy tsy ohatr'izany. Raha ny tokony ho izy dia izao, rehefa voavonjy ianao dia tokony manao ianao izay hamonjena ny fianakavianao iray manontolo. Mba tiako hilaza ianao hoe hanao izay hahavoavonjy ny fianakaviako iray manontolo aho e. Ary izany zavatra izany. Izany no tena tokony hataonao laharam-pahamehana eo amin'ny fiainanao hoe, tsy hamelako raha tsy voavonjy ny fianakaviako iray manontolo. Hitanao? Raha ny tena izao hoe ho tahiana ianao, raha ny tena izao hoe hahavita building ianao, mino aho fa tena horakoraka be mbola tsisy ohatr'izany tato amin'ny Roxy a, dia fanatitra mbola tsisy ohatr'izany tato amin'ny Roxy. Hoe tena hahavita building ianao. An? Izany ve? Hoe hisy building indray andro any, iza ny anaranao? Mba teneno ny anaranao e. Hoe tena hisy building Randrianambinina! Hitanao? Hitanao izany? Tsy ratsy izany an! Ho tonga anie izany. Amen an! Hanana villa ianao an, ny anaranao no ao amin'ilay villa. Tsisy maharatsy an'izany. Fa te hilaza zavatra fotsiny hoe misy zavatra tsy normal raha lasa anabavy ankehitriny. Mihazakazaka any amina zavatra tsy tokony tsy tokony ho laharam-pahamehana ny mpino. Ary mila manaiky an'izany ianao. Teny ifonako fa somary hibedy anao aho, hanitsy aho. Za moa ray ara-panahy. Tsara mihazakazaka, ny olona zao mihazakazaka faminaniana, miracle, fahagagana. Izany ny hazakazahan'ny olona. Nefa raha tokony ho izy ny hazakazahana ka lasa anabavy dia izao, famonjena. Ny. Voasoratra any an-danitra ny anaranao ary voasoratra any an-danitra koa ny anaran'ny fianakavianao rehetra. Tsisy latsaka na ny iray aza. Izany no tokony hazakazahana. Izany no tokony hanaovana fanatitra. Izany no tokony horakorahana. Ilay izy mantsy indraindray an, satria ilay fianakaviana tsy mbola mivavaka miara-mivavaka aminao dia manenjika anao izy. Dia hoe tena ankeny ary manenjika ahy ka lasa anabavy, aza mena-tsiny izy. Normal be anie ny olona raha manenjika anao satria izy mbola tsy miaraka aminao e. Tsy hitany ilay zavatra iainanao aty am-piangonana. Tsy fantany hoe ohatry ny ahoana. Ny zavatra fantany dia tany amin'ny fiangonan-drazany. Aminazy izy mivavaka. Dia ianao aminy diso lalana. Azonao ve ilay izy? Matoa izy manenjika anao tsy hoe tsy fitiavana. Fa fitiavany anao dia enjehiny ianao amin'ilay fahatakarana ananany. Azonao ve? Rehefa mahita fianakavianao manenjika anao ianao, aza raisina mihitsy hoe ho antony hiadivana aminy. Za tena milaza amintsika, aza raisina mihitsy hoe tsy fitiavany anao. Fa ao anatin'ny sainy ao an, misy zavatra voavolavola, dia misy zavatra mba takany, dia aminazy hoe le takany ihany no izy. Azonao ve? Dia tiany ianao hitovy aminy. Tiany ianao ho hankany am-piangonana. Eritreretiny ianao hoe vao miala ao aminy dia very, dia enjehiny ianao, dia ampahoriany ianao, k'nareo miala amin'ny fiangonana anona koa, nareo anona koa, dia ataony miteny hafahafa be dia be ianao. Aza mena-tsiny izy. Mba teneno kely akaiky anao, aza mena-tsiny izy. Ka tsy marina ve izany e? Fitiavana ny anaovany an'ilay izy, fa izao, tsy mahatakatra ilay takatrao izy. Tsy hoe ianao akory no ambony fahatakarana noho izy an! Fa samy hafa ilay zavatra takatrareo. Azonao ve ny zavatra tiako ambara? Za zany milaza hoe tsy ambony noho izy ianao. Ary ianao koa anefa tsy ambany noho izy. Tena omena mafy be ah! Fitiavana ny anaovany an'ilay izy. Fa izao raha lasy kanabavy. Na dia manenjika anao ary izy, ho eto am-bavaka mba ho voavonjy. Tena omena mafy be aho. Tena ny ao zavatra tokony ao am-ponao voalohany dia izao, hoe, Andriamanitra ô, iriko indrindra tsy hoe mba ho tahiny ireny olona ireny. Lasa izany manko ny fivavahana ankehitriny, Andriamanitra ô, tahio tantine. Andriamanitra ô, tahio dada sy neny, rahalahy sy ranabavy. Izany ny vavaka tokony hasandratra voalohany, Andriamanitra ô, vonjeo izy. Aoka ho voasoratra any an-danitra ny anarany. Aoka tsy hiverin-dalana mandrakizay izy. Aoka n'inon'inona manjo azy eo amin'ny fiainany, dia ho tonga any an-danitra izy. Izany ny vavaka voalohany tokony hatao raha lasa anabavy. Fa tsy hoe, Andriamanitra ô, afindrao aty ny fiangonana. Andriamanitra ô, ny anay ity ihany no izy. Iza nilazanao an'izany? Andriamanitra ô, tena, tena hitako mihitsy fa diso lalana ny fiangonany ihany, raha izany ny ataonao dia mitovy amin'ny ataony aminao ihany ny ataonao aminazy. Azonao ve? Misy olona anie raha lasa anabavy tsy mety aminy ity mihorakorakitsika ity e. Tena marina e. Isika no ohatran'ny hoe mafanafana ra. Ka tsy marina ary ve izany e? An? Milaza aminao aho, raha ianao io no ampidirina ao anatina fiangonana tsy mihoraka, tsy mitehaka, tsy manao amen, fa manomboka hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany tsy mahazo aina mihitsy ianao. Ka tsy marina ve izany e? Ohatran'ny hoe voafaritra izany ianao. Rehefa miteny zavatra mahafinaritra ilay pasitera dia te hanao amen ianao, rehefa raha vao hanao amen ianao dia hitodika any aminao daholo ny olona eh. Ka tsy izany ary ve e? Tsy azo, tsy mahazo aina ianao. Ny antony raha lasa anabavy dia izao, tsy ilay fiangonana any no ratsy fa ianao no tsy natao ho any. Izany no fahamarinana anie e! Ianao tsy natao any, ohatran'ny hoe le any vary dia ataoko hoe ianao ovy. Dia ny ovy tsy azo ambolena eo an-tanimbary. Ny tiako ambara raha lasa anabavy dia izao, aza aza omena tsiny ny olona raha manana ny fiangonany. Ary aza mieritreritra hoe rehefa mankaty amintsika ihany vao voavonjy ny olona. Ny vavaka ataonao dia tsotra. Teboka voalohany raha tianao voavonjy ny fianakavianao, teboka voalohany mivavaha ho azy. Amen. Ny vavaka ataonao tsy hoe Tompo ô taomy aty amin'ny fiangonanay iny fa tena. diso lalana amin'ny fiainana, tsy izany. Fa rehefa voasoratra any an-danitra ny anarany dia ampy ho anao izay. Amen. Mivavaka ho azy ianao, Andriamanitra ô, vonjeo izy. Tena ataonao fa mandanianao fotoana mihitsy. Raha mamaky ianao ny Joba toko voalohany, Joba voalohany andininy fahefatra sy ny fahadimy, dia hahita ianao hoe Joba isaky ny avy manao fety ny zanany dia mivavaka ho an'ny zanany izy, manatitra fanatitra ho an'ny zanany izy. Za zao hanontany anao, oviana zao ianao nanatitra fanatitra ho an'ny fianakavianao? Hoe tena pasitera, tena nanatitra fanatitra aho, ity fanatitra ity dia fanatitra ho an'ny fianakaviako. Tena mangataka mba ho voavonjy ny fianakaviako dia manatitra fanatitra. Ny sasany izao vao atao an'izany, ntsy, za koa ny hanao an'izany, ntsy. Lasa anabavy. Oviana ianao izao no nandany andro hoe mba mivavaka ianao amin'ny fianakavianao, tena hoe Tompo ô vonjeo ireo. Za zao sur fa ianao izao mivavaka hoe Tompo ô tahio aho. Iza no iza no tsy nivavaka ho an'izany? Izany daholo ny vavakitsika e! Tompo ô tahio aho, avoahy amin'ity lavaka mangitsokitsoko ity aho. Tompo ô, le tendrombohitra avo ity mba tena aoka mba hietry eo alohan'i Zerobabela. Ianao izany amin'io miantso ny tenanao hoe Zerobabela. Raha vao momba anao dia vitanao, fa raha lasa anabavy eo, tsy mijanona aminao irery ny famonjena, fa ny fiamonjena ihany koa ho an'ny fianakavianao iray manontolo, ho an'ny taranakao iray manontolo, ary hifamatotra amin'ny famonjena anie ianao sy ny ankohonanao. Fa voalohany, mila mivavaka ianao ho an'ny fianakavianao. Andanio andro. Neny. Nen'i Joba, indray mandeha isan-kerinandro izy, tsy maintsy manao fanatitra, manao fotoana manokana famonjena ny fianakaviany. Voalohany famonjena. Faharoa, ny voalohany vavao any ankohonana. Inona voalohany? Faharoa, satria priorité anao ny famonjena ny fianakavianao dia izao, manehoa fijoroana vavolombelona tsara ao an-trano. Tena amenina mafy be aho. Averiko fandroany, manehoa fijoroana vavolombelona tsara ao an-trano. Sao dia hoe ranabavy rehefa nanomboka voavonjy ianao dia ny fiantsoanao an'ny vadinao dia hoe rahalahy vadiko. Indraindray anie rahalahy sy ranabavy, le fiainanao andavanandro ao an-trano Tsy mitory niniana ny fianakavianao e! Indraindray ilay fitondran-tenanao no sakana ho an'ny fianakavianao tsy hivavahana. Maheno ahy ve ianao? Somary hanitsy kely antsika tsirairay avy aho. Raha tokony ho izy ka lasa anabavy, ilay fitondran-tenanao sy ilay fiainanao tokony mahatonga ny olona milaza hoe raha io olona io kosa aloha te hanahaka an'io olona io aho. Mety be amiko ny fivavahany, mety be amiko ny toetrany, fa tsy hoe raha io olona io mivavaka tsy ho any aho. Ianao izany ao an-trano, tokony hoe arakaraky ny ivavahanao vao mainka ianao ny olona mahafinaritra indrindra. Fa tsy hoe vao hita ianao dia hoe olona tena ireto olona ireto angamba mifady hanina matetika dia tsy ampy sakafo dia kizitina. Misy olona anie ka lasa anabavy vao noana dia tsy azo resahana. Misy olona ary mandeha man, zany ny anay taloha mandeha mifady hanina dia fady hanina maraina. Vao maraina dia efa tenenina ny ao an-trano, zao an, za andeha hifady any. Dia firy ianao miverina eo? Miverina eo aho rariva. Fa izao, rehefa miverina eo aho ataovy mijanona eo variko maraina, variko atoandro an, ary aza adino ny goûter-ko. Raha vao mba misy ankidy, tonga, aiza ny sakafoko teo? Ka ny sakafo teo dadatoa, za tsy te halala an'izany, variko omena anao dadatoa, maninona tsy omenareo omena an'i dadatoa? Raha anabavy ô, tianao haresy la, ho resy lahatra ve ny fianakavianao? Aoka aloha izy ho resy lahatra aminao. Tena ianao menina mafy be a! Avero fanindroany, tianao ho resy lahatra ve ny fianakavianao? Aoka izy aloha ho resy lahatra aminao. Amin'ny fomba fiteninao, amin'ny fomba fanaonao. Raha anabavy ô, tianao ho voavonjy ve ny fianakavianao? Averiko androany, tianao voavonjy ve ny fianakavianao? Aoka ny fiainanao ho fiainana mahafinaritra aminy. Aoka tena ho hitany mihitsy ilay fiovana taminao. Olona mbola tsy nivavaka hatramin'izay ny ao an-trano dia vao mivavaka izy manomboka androany, tsika isan-kariva mivavaka rehefa alina. Terena. Le olona efa tsy te hivavaka iny terena havia e! Rehefa tsy tonga le olona, zay mihitsy le devoly. Ny olona efa mba miezaka ny mandroso ara-panahy fa ianao mihitsy ny sakana. Anasy kanambavy ô. Tena kely akaikinao ndao hiova hoe. Mamonina tsara? Ary aza manao ohatran'ny sasany. Ka te ho any an-danitra dia mila mitondra ny hazo fijalian'i Kristy. Dia hoy izy ilay olona anankiray, rehefa mitondra dia aleo ianao ihany no mitondra fa tsy isika mianakavy. Ohatran'ilay vehivavy hitanao ilay vehivavy manomboka manao manao diety ao an-trano, comment on appelle diety? Manao régime. Manao régime izany ilay vehivavy dia sady mikotrana. Dia sokafana frigo dia jerena salade, anana dia legume daholo. Dia fa maninona kay ny atao legume salade be ohatrin'io no anatin'ny frigo sy ny vadiny. Dia hoy ilay vehivavy, aa ka za tsinona manao manao régime ary za mba te hihena. Dia manontany, ka ianao no nihena koa maninona? Aa mba miara-miafy daholo tsika rehetra e. Indraindray anie ka lasa anabavintsika manao ohatr'izany e. A! Ny rythme nao tsy rythme ny hafa. Teneno kely akaikinao ny rythme nao tsy rythme ny hafa hoe. Ka tianao ho voavonjy ny hafa dia aoka ianao hampiseho fiainana mahafinaritra. Hoe izany ny kristiana izany. Izay hoe kristiana mahafinaritra. Fa tsy hoe izay kristiana rehetra tsy miara-mijery ohatr'izany na inona na inona na. Izany ny an'olona manko ankehitriny anie e. Jesosy anie tsy tonga e, tsy tonga Izy hoe mba mba hitondra fiainana ho an'ny olona rehetra fa tonga Izy tena na hampisaraka ny ao an-trano mihitsy ary, ny ray aman-dreny amin'ny zanaka, ny mivady amin'ny vadiny, tonga mihitsy Izy ka araka ny tenin'Andriamanitra mihitsy izany vava ataonao amiko izany. Ka lasa kanambavy aho. Aoka ianao ho olona hafa. Tena amenina mafy be amiko. Aoka ianao hanana fiainana tena mandresy lahatra ny olona manodidina anao rehetra mihitsy. Aoka ianao hahatarika azy. Amen. Ka lasa anabavy eo, aza latsalatsaina ny ao an-trano. Raha vao mba misy zavatra ataon'ilay fianakaviana dia latsaina. Izao mihitsy, izao ilay mitondra mankany amin'ny helo. Nareo aloha fahitako anareo rehetra rehetra reto an-trano reto mihitsy dia nareo an tena ohatran'ny efa mitaingina grisse mankany amin'ny helo nareo ary ny grisse nasiana huile de vidange. Rehefa mba miteny aho mba ahoana moa ny ivavahan'ny olona? Rahalahy ô, ranabavy ô, ny olona matory, ianao amin'ny iray maraina mivavaka mafy be mihitsy, Ô Andriamanitra ô! Jehovah ô! Ô! Lasa ranabavy. Dia gaga, dia gaga avy eo ianao raha tezitra ny vadinao. Ary ny tena manahirana anazy, ilay vavaka ataonao an, mangina, ankoatra ny hoe miteny moramora ianao, Ray ô, vonjeo ny fianakaviako. Ô! Isaky ny eo mafy be fotsiny. Dia rehefa mba miteny ilay vady hoe mba moramora, eo ampangino ny devoly hono. Ka lasa anabavy ao an-tranonao, aoka ianao no olona. Tsara indrindra. Mahafinaritra indrindra. Tsotra indrindra. Be fitiavana indrindra. Manetry tena indrindra. Amen. Fa tsy hoe rehefa mivavaka ianao dia la ianao, ianao lasa Heroda ao amin'ny tanàna. Mpitsara ny vahoakan'Andriamanitra. Na ianao mivadika Mosesy. Teboka faharoa, aoka ianao an. Hanana fijoroana vavolombelona tsara ao an-trano. Amen! Amen! Ny fahatelo raha lasa anabavy dia izao, sokafy ny ankohonanao amin'ny filazantsara. Hatramin'izay aho variana foana amin'ilay tenin'Andriamanitra Asan'ny Apostoly 16 andininy faha-31. Minoa an'i Jesosy Tompo dia hovonjena ianao sy ny ankohonanao. Dia natsahatra hatreo foana ilay izy. Fa kay izy mbola mitohy amin'ny 12 sy ny 32 sy ny faha-33 hoe, Ary izy roalahy, hozy izy, nitory ny tenin'ny Tompo taminy sy tamin'izay rehetra tao an-tranony. Izany hoe rehefa avy nihaona tamin'ny azy mirahalahy izany izy, rehefa avy nihaona izy mirahalahy tamin'ireto mpiandry varavaran'ny fonja ireto, dia minoa an'i Jesosy Kristy dia hovonjena ianao sy ny ankohonanao, dia inona nataony? Avy eo amin'ny fonja izy mirahalahy dia nankany an-tranon'ireto olona ireto. Izany hoe nosokafan'ireto mpiandry fonja ireto ny tokantranony. mba handrenesana filazantsara. Amen. Ny tiako lazaina izany dia izao, sokafy koa ny tranonao ho an'ny filazantsara. Ahoana ny anaovana azy? Ny hira ao an-trano, mety hoe mihaino izay henoiny ny olona rehetra, za zao vao vao haingana naheno an'izany hoe Jaja. Gaga be aho, inona izany Jaja hoa? Kay izy mpihira, inona ny hiran'izany hoa? Hatramin'izao mbola tsy haiko akory. Ianao koa ve efa naheno an'izany hoe Jaja? Rahalahy sy anabavy, mihaino zavatra be dia be ny ao an-trano, fa tsindraindray mba asio hira evangelika ao an-trano. Mba rehefa maraina mba ataovy an'ilay télé mba, tsika anie mitory teny isa-maraina ao amin'ny televiziona e! Rehefa maraina mba jereo ny antsika dia mody mijery ianao na efa henonao na henonao tsianjery ary ilay toriteny dia mba henoy. Mba vidio ny CD, ny ekipa media zao efa manomboka mamokatra CD toriteny ato am-piangonana, dia mba vidio ilay izy dia mba alefaso any an-trano, sady mba efa mba ezahana mba eny ampovoany eny anie mba misy mimehy e! Rahalahy sy anabavy ô, sokafy ny tranonao ho an'ny filazantsara. Indraindray mba ao an-trano mba tenenina ao an-trano hoe ndao tsika mba hanao mba hanao fotoam-bavaka indray mandeha. Aza aza terena hoe ty trano tiako ty satria ty mitsoratra amintsika mianakavy ary zay koa ry dada sy neny mpandova de zao de zao de asiantsika cellule de prière ato. Hozy ny dadanao cellule na inona? Prière. De hozy ny dadanao sy mamanao ataovy any ivelany. Fa dia an'izao, sokafy moramora ny varavaran'ny tranonao hidiran'ny filazantsara. Tena mena mafy be aho aloha. Efa ao an-trano ianao, mba miresaha toriteny any am-piangonana. Tsy maninona na ny teneninao any am-piangonana ary hoe blague-n'ny pasteur anay tamin'ny lahady ohatr'izao. Tsy maninona. Azonao? Fa zao, ampidiro moramora le izy ao an-trano. Hoy izy niaraka tamin'i Pasteur Rakoto Augustin sy Pasteur Jocelyn Rajaison tamin'ny omaly. Dia izao lazainy, Pasteur Henintsoa, izao hozy izy a, afafazo fotsiny hozy izy ny voa, dia avelao haniry ao. Fa ny lalàna, ny lalàna hozy izy dia izao, rehefa afafo ny voa, Na ho ela na ho haingana, tsy maintsy maniry izy. Ianao tsy mamafy fotsiny tsy mety. Fa izao, aza mieritreritra ianao rehefa mamafy dia eo no eo dia haniry. Ka lasa anabavy, tsy ny olona rehetra no tsara maso an. Tsara maso rehefa ataonao dia iray andro dia efa manomboka misy zavatra mamoa, roa andro dia efa manomboka misy zavatra misy germe, misy. Zay anie izy moa, misy zavatra mitsiry moramora. Fa ny sasany amin'ny fianakavianao ireo an, sasany ireo tonga dia hazo papay be. Ny sasany ireo zavoka, ny sasany amin'ireo coco. Hainao ve fa ny teny lazainao androany aminy, mety manenjika anao izy, mety tsy ekeny mihitsy, fa alohan'izy ho faty eo ambony fandriana dia hilaza izy, ho tsaroany ilay izy, dia hilaza hoe ho ahy. Jesosy hoe, Vonjeo tokoa aho. Kipy ny masony, any an-danitra izy. Kay izy voa efa nafafinao ela be. Fa aza mieritreritra mihitsy hoe rehefa miteny ianao androany dia miteny hoe, vavaka izany tsika rahampitso dia hozy izy fa maninona ny hivavaka dia tenenao. Izay hoa problème-nareo, nareo tena le ohatran'ny tena ohatran'ny ny fonareo mihitsy efa fa efa fo vato e, tsy mandray tenin'Andriamanitra mihitsy nareo. Raha vao izay no ataonao dia tsy mety eo. Afafazo moramora le voa. Tena kely akaikinao, afafazo moramora le voa e. Ahoana tsara? Ahoana zany ny famonjena ny fianakaviana? Voalohany, vavaka. Mila mivavaka ao amin'ny fianakaviana isika. Indraindray ajanony mihitsy le vavaka fitahiana. Tena mena mafy be aho. Le vavaka problème ajanony mba hivavahana ho an'ny fianakaviana. Atao prioritaire ny fianakaviana. Faharoa, vita ny vavaka dia inona? Mitoetra isan'andro. Ahoana tsara? Mitoetra anao isan'andro. Ataovy toetra mba misintona olona. Ary ny fahatelo, sokafy ny trano ho an'ny filazantsara. Amen. Vavaka tsika tompoko. Ray ô, mankasitraka Anao izahay fa matoa Ianao manome teny dia satria hanomboka hamonjy ny fianakavian'ny tsirairay avy Ianao. Tsy miteny Ianao raha tsy manomboka zavatra. Fa matoa ianao miteny androany, dia any an-tranon'ny tsirairay avy any efa misy famonjena tonga ankehitriny. Efa misy zavatra atomboka ao amin'ny fianakavian'ny tsirairay avy ankehitriny, ary omenao an'izany izahay. Ray ô, ampio izahay mba ho izahay ny fitaovana mahery vaika hamonjena fianakaviana iray manontolo. Ampio izahay. Mba ho amin'ny alalanay dia ho voavonjy ny fianakaviana iray manontolo. Misaotra Andriamanitra. Tiako tena hivavaka ianao dia teneno hoe Tompo ô amin'ny alalako vonjeo ny fianakaviako. Dia mba tiako ianao hivavaka ho an'ny fianakavianao ankehitriny. Ajanony ny vavaka fitahiana fa mivavaha ho azy. Na antsika izay manaraka amin'ny Facebook na antsika izay mijery televiziona, vavaho ho an'ny fianakavianao. Aza mena tsezika manenjika anao fa mivavaha ho azy. Vavaho ho azy. Ny vavaka ataonao dia misy dikany eo anatrehan'Andriamanitra. Teneno raha zanaka ianao dia teneno, vonjeo dada sy neny. Aoka hitondrana famonjena eo amin'ny eo amin'ny fiainan'i Dada sy Neny. Teneno mihitsy hoe, Andriamanitra ô, ampiasao ny zavatra rehetra mba hahatonga ny fianakaviako ho voavonjy. Ataovy vavaka izany. Ampiasao, Andriamanitra ô, ny zavatra rehetra hahatonga ny fianakaviako ho voavonjy. Misaotra Andriamanitra. Misaotra Tompo ô ho an'izany vavaka izay renao izany satria izahay mino fa renao manokana ny vavaka izay asandratra eto amin'ity toerana ity. Tsy very ny fotoana ivavahanay fa mino ny valim-bavaka izahay. Mino famonjena izahay, voavonjy ny fianakavianay. Mba tiako androany declareo ambarao amin'ny vavanao, teneno hoe voavonjy dada, voavonjy neny, voavonjy dia tonony ny anarany, tonony, voavonjy, voavonjy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia teneno hoe misaotra Jesosy ô fa fotoana eny andrasana. Fa mino ny famonjena ho azy aho. Ny anaran'i Jesosy aho. Isika rehetra hanao hoe Amen. Faly ve ianao amin'ny hafatra androany? Te hafa mafy be eo an'i Jesosy.